Hoti basy bomba mandatsa-dranomaso tato anatin'ny fito volana ny jorona. Ireo ny tena naman'ny governemanta mpamany olana sosialy. Jereo ty sarity teny Ankatso, vakilony mpandalo. Tsy mitandro ny filaminana no nanao azy ity saingy ny anahery vaika ny fitakin'ny mpianatra rehefa basy boty no navalin'ny governemanta izany. Tsy ny teo ihany fa tena nanjary toerana stratejika mpamany olana ny mpitokony sy ny manana olana ny ity fiadanana. Mpanao gazety, mpiasan'ny jirama, samy tonga tetỳ avokoa ny takiny amoahana ny namany avy. Mbola boty sy basy ihany koa ny tetỳ amin'ny seranam-piaramanidiny vato. Teto mitovy ihany koa ny zavanisy. Misy olona mitokona sy mitaky, manao ny asany koa ny mpamahany olan'ny governemanta. Zavela zareo miditra any anatin'ny territoire aliar Madagasikara de hoe miaraka amin'zareo etaro zany de etako. Ny androany izay mety tsy ho farany dia ny an'ny mpampianatra framina. Nampiasainy indray ihany koa ny boty sy ny basy saingy nampiana velo kanota izy androany. Ny hiafaran'ny famahanany olana dia etỳ amin'ny fitsarana. Niditra nifonja amin'ny mpanao gazety ohatra. Tsy hay na ho tafiditra ihany koa ny mpiasan'ny jirama. Ny mpiasan'ny Air Madagasikara efa ny ila tongony no tanitany mora. Tsy hay izay hifarany ny filohan'ny anefa inona fa eloka behivava no hanenjehana azy. Tsotra ny afatra ho an'ny rehetra izay mihetsika eo, boty sy basy no miandry azy.